Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro. Miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity alatsinainy ity tonga eo amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe indray isika anio ary fifaliana ao anay an-trano ihany koa ny mizaran'ny ten'Andriamanitra ho antsika ity am-pianohana dia mirary ny soa indrindra hatrany ho anao mba hitombo amin'ny fahalalana ny Kristy anay ianao. Hivavaka isika riranay tsara andrizindanitra mbola misaotra anao izay fa mbola mena izao fotoana izao indray fa ny mandika ny teninao. Misaotra raha eo satria mamelombelona amin'ny fanahinay izany, manoro ny lalana diso izay alehanay, manitsy anay ihany koa ary koa manome fanantenana. Voninkainanao izay raha eo ka mitenena raha eo ankehitriny. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe voary ireo kristiana noho ny fitantanan'Andriamanitra. Naseho ny ariary teo amin'ireo toe-javatra ny aloha ny fandravanan'i Jerosalema, ny famindrapon'Andriamanitra, ny fahasoavany, ny fitantanany sy ny fahalalahany mialohan'ny ho avy. Manodidina ny tanàna ny Celtus Gallus sy ireo tafika Romanina. Tamin'ny fomba tsy nampoizina raha toy ny efa akaiky dia akaiky ny fanafihana dia niemitra izy ireo. Nanenjika azy ny tafika jiosy ka nandrombaka fandresena lehibe. Nandositra ireo Romanina ary nanenjika azy ireo jiosy. Nandositra tamin'ny Perle any Pere any ambadiky ny on'ny Jordana ireo kristianina. Nomena ny famantarana nampanantenana ireo kristianina efa nianjy. Ary tamin'izay dia nisy fotoana mety nandosirana anatolotra an'izay rehetra te hanao an'izany ka ankatony hafatra omeny mpamonjy. Tsara indrindra ny nandaharana ny toe-javatra ka na ny jiosy na ny Romanina dia tsy nanakana ny fanoseran'ny kristianina. Andriamanitra dia manjaka ary manapaka ireo toe-javatra eto an-tany ho amin'ny fanatanterahana faratampony fikasany. Na dia manova ny drafiny any am-boalohany araka ny safiditsika olombelona azy izy indraindray dia ho tanteraka ny drafiny faratampony ho an'ity planety ity. Izy fotoana andalovan'ny vahoakan'Andriamanitra fahoriana. Izy fotoana andalovan'ny vahoakan'Andriamanitra fanenjehana na fampidirana hatrano-maizina sy famonoana noho ny amin'ny Kristy mihitsy. Saingy na amin'ny fotoan-tsarotra sarotra indrindra aza rehefa mafy indrindra ny famelezan'ny Satana dia hanohana sy haro ny fiangonan'Andriamanitra. Tsy nisy vokany ny fiezahan'ny Satana handrava ny fiangonan'i Kristy tamin'ny heriny. Tsy nitsahatra ny ady lehibe izay namoizan'ny mpianatra Jesosy ny ainy rehefa lavy teo am-panatosana ny adidiny ireo mpitondra faneva mahatoky. Nandresy teo amin'ny faharesena izy, maty ireo mpiasan'Andriamanitra fa ny asany kosa nandroso hatrany. Raha fehezina ny tiana ambarana eo dia izao hoe na dia mandalo fotoan-tsarotra aza isika kristianina dia mety mandalo famonoana aina mihitsy, mety mandalo tranomaizina mihitsy. Tsarovy mandrakariva fa ny fandresena efa azon'i Kristy dia mipetraka mandrakariva ary tsisy afaka ny handrombaka azy. Tsisy azon'ny Satana atao intsony ary ianao kosa, isika kosa dia antsoin'i Kristy fahatra ny amin'ny zavatra rehetra
ka atoky ny amin'ny teny fikasany rehetra fa izy tsy mandao atsika fa eo anilantsika manjakariva miary sy miay atsika ary satria tsy maintsy sy mandalo ny fahasahiranana sy ny fagirifirina rehetra isika dia izy kosa hanome ny hery ahafahantsika miady ao anatin'izany. Fa dia aoka isika ho vonona manjakariva amin'ny zavatra rehetra ary atoky hatramin'ny farany satria inoantsika tokoa fa efa miandry atsika ilay satroboninahitra ny fiainana izay atolotr'i Kristy ho atsika. Amen. Iranay tsara indrisiny danitro mbola misaotra anao izay amin'izany teninao izany. Misaotra Tompo izay manome hery anay hatrany ihany koa maro aminay eto ankehitriny mandalo fotoana sarotra ary fantatrao dia fantatrao ny anivon'ny tokantrano, ny anivon'ny asa, ny anivon'ny fivelomana. Angataka aminao izahay mba mankahirezinao manjakariva, ampitomboanao hatrany ny finoanay ka tsy lavolefona izahay, tsy hivadika amin'ny zavatra hafa fa atoky ianao hatramin'ny farany satria ianao no Andriamanitra. Ankahirezony tsirairay avy ary omeo finoana velona izay avy aminao ka tsy tsahatra ny hideranao na sarotra aza ny zavatra hianjadiana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.